Tonga kely! Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Finday cadeau any Asaramanitra. Araraoty ny fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Quick If Max 4G dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifan'ilay ho anao. Fifana ahoana eto ny lahy zao manala baraka be zao. Ahoana zay? Ah, le olona ato ka, le olona ato. Ah, za le Tino, Tino mipetaka ao zaho. Ahoana zay? Manao ahoana? Ianao le mitady mpahandro? Ya, za le mitady mpahandro. Ie, spécialiste amin'ny lasopy de za misao. Ah. Lasopy? Tsala, tena tsala. Ty mila mahay malasopy. Tegna tonga de haiko igny ahodina de. Tsala, tena tsala. Misao! Ty mila manao test de mahazo asa. Ah. Alefaso, alefaso, alefaso. Zao. Raikitra. Zao. Hiditra sa? Tsy miditra, tsy miditra fa eto any ty manao test. Alefaso ary. Test mola, mola test, mola test. Tsy sarotra. Mola test, mola, mola test. Tsy zay koa nge tsy masaha alefaso. Misy kalazany fily ny tongolo. Dia mieritreritra antsika ho vendrana mihitsy ty le bandy sinoa ty. Tongolo lay. Marina. Fa mbola misy. Tongolo be. Tongolo be. Marina fa mbola misy. Ah, tongolo oignon. Mbola marina koa fa mbola misy. Tongolo maitso. Marina. Mbola misy. Tongolo ravina. Mbola misy. Mbola misy foana. Eritrereto tsara fa tafiditra miasa nareo raha hainareo le izy. Tsisy tsony ka. Tsisy Mbola misy. Ja, tsisy tsony ka afa-po Mbola kosa. misy, mbola misy. Mbola misy ah. Ah, afa-po kosa. Tsisy tsony ka, tsisy. Tsisy. Afa-po? Tsisy ka, tsisy, tsisy ankoatr'izay. Mbola misy. Sa misy tongolo mihoatra an'izay. Mbola misy. Mbola misy, mbola misy. Ia aloha dia sahy mahita ankoatran'izay. Tsisy tsony ka. Mbola misy. Afa-po e, tsisy tsony. Afa-po? Ie, tongolo inona, tongolo inona? Tongolo batita. Tongolo batita. Tongolo batita. Afangalo amin'ny lasopy oli. Lasopy oli tongolo batita. Tsy mahay. Dia tsy lany zany? Tsy lany, tsy mahay. Zay dia acrobatie ny tsy nalany antsika. Miresaha foana, isan'andro, isan'ora. Safidio ary izay tolotra mora mety aminao. Efa misy antso, sms, meka avy hatrany. Tsindrio ny #322# dia izay. Tolotra manomboka amin'ny 500 ariary. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.